Tsy mifidy fotoana intsony ireo andiana tanora ao amin'ny fokontaniny an-tany Masaja amin'ny fanaovana ny asa fanendana sy fidoroana zava-mahadomelina eny amin'ny fasana an-tany Masaja eny araka ny fitarainana voaray misy fokontany. Amin'ny hariva no tena anjakan'izy ireo amin'ity asa ratsiny ity amin'ny lalana manomboka eo amin'ny Don Bosco an-tany Masaja ka hatrany amin'ny lalana ivoaka ho any Ambohimandamina iny. Eto moa zany de manentana foana ary mampandeha anareo zany tanora eto amin'ny fokontany adidiako satria anareo zanaka zaka betsaka ny zavatra fitaraina nataony vahoaka ty amiko ka mampitandrina zany izao fisananyratsy ho nentana soa fa eto zany de mampitandrina atsika eo ny alalaboto, eo ny fofona zava-mahadomelina, eo ny fanasakanana olona amin'ny andro alina mpanendraka indrindraindrindra amparti misy an'iny fasana iny baza amin'ny Don Bosco iny de dehibe ilay tatitra e ka mampitandrina le rehetra tena mampitandrina anareo aho fa zay tsy ravoravo tanana ary zay tsy mandeha rery koa en plus n'izay misy mpitandro filaminana amintsika eto eo ny fipy eo ny troisième ka amin'ny mahazanaka sy zafy anareo de mbola mampitandrina aloha zany fa zay ny tratra e zay ny tratra de mialatsiny io anareo ray aman-dreny zany ny zanaka atsika rehefa mandeha amin'ny alina na mandeha tsy hita mba tadiavo anontany io rehefa misy zavatra valera ndesiny avy any de zavatra valera io avy aiza alatra io finaritra anareo anao ny andain'la zavatra nefa ny zavatra tsy hainareo fatapiaviana fa za zany samy tsika mananatra ny zanaka atsika raha tsy voanatra anareo alefasa ty amiko ty anaro zay ny fanentanana tompoko be angamba tonga bo sofina anareo any fa zany tsy mainy zavatra fa mivahoaka maso sofina avy amindreo koa naizako anio fa za koa zany de mampitandrina atsika zany. Anatanteraka fisafoana tampoka amin'ny toerana eny ny mpitandro filaminana sy ny komite pokontany avy eto anivon'ny fokontany ny tany Masaja raha ny fanazavana isy fokontany andraisana fepetra ary hosaziana ireo rehetra izay tratra ao anatin'izany. Hiezaka ihany koa ny fokontany ny tany Masaja ametaka jiro amin'ny lalana rehetra izay isan'ny mampiahiahy amin'n'ity tontolo ny tsy fandriam-pahalemana ity. Andrasan'izy ireo ny fankatoavana avy anivon'ny orinasa jirama amin'ny fametana ireo jiro ireo.